Manolotra ny arahaba tompoko. Tombanana azo vahana indray ny orana tany Tifindraona mety arahan-kotroka indraindray ho an'ny ilany andrefan'ny afovoantany, ny afovoantany ary any amin'iny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara iny. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Andao hojerena amin'ny antsipiriany ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny rahampitso maraina. Azo orana tandrifindraona vao maraina amin'ny morontsiraky ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Andrahona vao maraina fa hisava ihany izay rehefa misandratr'andro any amin'ny manodidina ny faritr'i Melaky. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona vitsy. Raha ny tolakandro kosa indray, araka ny efa natsidika teny am-piandohana dia hahazo orana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka indraindray ny any amin'ny faritr'i Melaky, ny tapany avaratra, ny faritr'i Menabe, Bongolava, Analamanga, Itasy, Vakinankaratra, Moromania, Matsiatra Ambony, Ny ilany atsinanan'ny faritr'i Ihorombe, miitatra hatramin'ny Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Taolagnaro, ary ny tapany atsimo ny faritra Alaotra Mangoro. Ny faritra hafa moa dia andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy, mety ho lalovana orana tandrifin-drahona ihany indraindray ny any amin'ny manodidina ny Sambirano. Raha mahakasika ny maripana, manodidina eo amin'ny 14 hatramin'ny 28 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 19 hatramin'ny 31 degre morontsiraka atsinanana ary 22 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Hanainga 36 na 37 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny atitanina amin'ny faritr'i Menabe, Melaky, Boeny ary Betsiboka. Ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny zoma kosa indray ary dia mbola hitoetra hatrany aloha ny oram-baratra ho an'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany, ny afovoan-tany ary any amin'ny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara. Amin'ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny orana tandrifin-drahona efa mahazatra any amin'ny manodidina Nosy Be Samiram moa dia hitoetra hatrany amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina. Raha mahakasika ny maripana, eo amin'ny 13 hatramin'ny 29 degre ho an'ny afovoan-tany, 18 hatramin'ny 32 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary 21 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 37 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Boeny, Betsiboka, Melaky ary ny atitaniny ny faritr'i Menabe. Ny vinantoetry ny andro amin'ny sabotsy ary no hamaranantsika sahady dia mety mbola ahitana orana tandrifin-drahona, rano-kotroka indraindray ho an'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany sy ny afovoan-tany ary any amin'iny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara iny. Ny faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Beny. Raha mahakasika ny mari-pana indray, manodidina eo amin'ny 14 hatramin'ny 29 degre ho an'ny faritra anatiny, 18 hatramin'ny 32 degre morontsiraka atsinanana ary 21 hatramin'ny 35 degre ho an'ny ilany andrefana. Tsy misy fiovana fa hanainga 37 degre eo foana ny mari-pana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Boeny, Betsiboka, Melaky ary ny atitaniny ny faritr'i Menabe. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.